Mahakasika kosa ny fikojakojana sy fanamboarana ireo fotodrafitrasa eto an-drenivohitra dia natomboka omaly alarobia ny asa fanamboarana ny lalana Andriatany izay mampitohy anakadimbahoaka sy Akorondrano. Mirefy 5,7 kilometatra ny lalana Andriatany izay mampitohy anakadimbahoaka Akorondrano, tanàna valo Akorondrano, Tsaramasay, Atomadinika, Manarotsoa, Ampefilo, Nosbe, Sonerana, Rakadimbahoaka no ifandray ao anatin'ny lalana Andriatany. Entina mana ny olona fitohanan'ny fiara ary amin'ny rana ny famovoizana eto Antananarivo ny fotodrafitrasa vaovao. Fampandrosoana ny davitsika. Ny hevitra tsy mitovy dia tsy maninona. Mety hampandroso zany. Fa ny afatra dia aza mety taritin'ny olona amin'izany tsika satria zao hitantsika zao no ezaka ataon'ny fanjakana. Mety tsy ho vita loany Antananarivo ary tsy ho vita loany akory fa miezaka tsika. Maro ireo zay nametrahana ireo plaky ireo tsy eto ihany fa any amin'ny toerana rehetrarehetra ahafahantsika mamina vinasady ary tsy hoe lafa afaka ray volana mahery kely dia hotanteraka daholo ho vita zany asa zany. Atomboka ihany koa amin'ny Janoary 2024 ny tetikasa lalakely izay ho tanterahana eny anivon'ny eto an-drenivohitra hoy ny ministra mpanjakana misahana fotodrafitrasa sy ny fampitaovana. Tetikasa 570 no toto-saina mandritra ny taona 2024. Ankoatr'izay dia maro ny tetikasa mpanjakana entina hanatsarana ny tanàna Antananarivo. Ary rehefa izy no anontaniana inona ny laharam-pahamehanao Andriamatoa Filoha dia hoy izy hoe ny any laharam-pahamehana dia ireo 20 tapitrisa malagasy zay hita abe amin'izareo ny tena mbola mijaly tokoa. Ka hoy izy hoe tsy azo hoe kely hoela loatra izany. Izany mahatonga azy nanangana ny programme présidentiel d'urgence satria ny fondy aminareo lanandava satria izy dia mieritreritra tsy mieritreritra be fotsiny amin'ny any calcul be agny fa mieritreritra hoe manahoana ny fiainam-bahoaka isan'andro. Izany no avy azy ny kaontoa isan'andro ankoatran'izay zava-dehibe rehetra tokony hatsangany koa. Raha iverenana ny fanamboarana ny lalana Andriatany, raha ny fanazavana ao anatin'ny 2 volana no hanatanterahana ny fanamboarana.